dinga fotoana voalohany dia tsy navelany entoana anao mayonnaise mihitsy na fa hoe maty an'ilay izy. Mandry zako ny resy vita ny fotoagnako nandiny sendranay zany rehefa tonga ny fadim-bolagna lasa vao maika misy rano tafiditsy zany ao agnaty dia vao maika mikoriana le raha. Koa no fantatra ry zareo bedibe kokoa dia hoe zavatra ity izay izay azo atao hoe apetaka amin'ny slip rehefa tonga izay tonga ilay fotoana. Dia rehefa raika amby roapolo taona dia nanomana mayonnaise amin'izay aho satria varela ny tao tato an-trano tamin'izay dia tsisy olo afaka nanao mayonnaise mihitsiny dia natao ka ilay izy dia kely izy tsy maty.